Tolotra maro no omen'ny tranombarotra Metaplasco etsy Ivandry ho an'ireo mpanjifa ao aminy. Ankoatra ireo entana maro samihafa izay hita eny an-toerana dia mampiavaka azy ihany koa izany amin'izao fotoana izao ireo fitaovana maro samihafa mandeha amin'ny herin'ny masoandro toy ny vata fampangatsiahana, ny congélateur samihafa dia saika mandeha amin'ny herin'ny masoandro avokoa. Efa misy ihany koa amin'izao fotoana izao ny kit solaire complet azo jifaina eo anivon'ity tranombarotra ity, azo antoka ny entana amidiny raha ny fanazavana. Azo atao tsara ny mampiasa ny fitaovana ilaina rehetra momba ny teknolojia sy ny fitaovana maro amin'ny alalan'ny herin'ny masoandro. Isan'ny mampiavaka ny tranombarotra Metaplasco etsy Ivandry ampitan'ny voninkazo ny fivarotana ireo entana mandeha amin'ny herin'ny masoandro, izay izy ireo no masoivohon'ny marika Solarland eto Madagasikara. I feel like I'm walking on water since the day that I asked your father to let go of his daughter. Vata fampangatsiahana vaovao be izay efa miaraka amin'ny kit solaire complet no atolony an'ireo mpanjifa. Ny Metaplasco zany dia nahatonga karazana frigidaire amina karazany maromaro, misy ny kely indrindra, misy koa hatrany amin'ny 200 litres, miainga hatrany amin'ny 139 litres. Dia ny mampiavaka an'ilay frigidaire na congélateur dia ny frigidaire ny ao amin'nazy zany congélateur ao ambany, dia izy mandeha 12 volts na 24 volts. Zay zany no maha samy hafa azy, sady mitsitsy tsara izy amin'izay, sady vetivety dia mangatsiaka ilay ao anatiny. Vidiny dia efa natao takatry ny rehetra rehetra mihitsy raha ny vidiny fa tsaratsara koa mba manatona aty amin'ny orinasa mba mijery an'ilay izy eo sady manadihady tsara momba an'izy. Maro ihany koa ireo entana izay hita ao amin'ity tranombarotra ity ary misy ihany koa ny service après vente. Maro tokoa ny tolotra atolotry ny Metaplasco an! Anisan'izany ohatra hoe efa fantatry ny rehetra rehetra dia ireo le hoe chauffe-eau solaire marque Edward vita avy any Australie izay le hoe numéro un mondial izany no tena marina aminy an! Dia misy koa ireo panneau solaire isan-karazany izay marque Solarline daholo izy rehetra rehetra izay efa fantatry ny olona rehetra rehetra koa ny hoe marque Solarline izany an sy ny qualité-ny an! Dia ao koa le kit solaire izay efa fantatry tamin'ny voalohany vao nisokatra Metaplasco dia nisy le hoe kit solaire. Ny entana rehetra rehetra ato amin'ny Metaplasco zany an dia misy tokoa ny service après vente na hoe misy ohatra hoe misy zavatra tsy azokazonareo dia misy technicien afaka mitety anareo, mitsidika anareo any sady manoro anareo torohevitra sady afaka manao réparation izay tianareo hoe misy zavatra tsy mety. Ho an'ireo liana amin'ireo kojakoja ilaina mandeha amin'ny herin'ny masoandro na ny refrigérateur izany na ny congélateur, ny kit solaire, panneau solaire, dia azo atao tsara ny mitsidika ao amin'ny tranombarotra Metaplasco Ivandry izay mivoha ho an'ny mpanjifa isan'andro ankoatry ny alahady.